mahafinaritra za zay le izy satria le tellement zegny efa nanoana tinela ny mpazapa, nanokotana mpazapa zany le fanoanana de toy ihany ny fiaramiasa tia mahafinaritra. Endriky ny fiaramiasa zay ho atao miaraka amin'ny morena zany a dia efa araka ny fifanarahana vao natao siny teo a dia fanohanana satria moa zany efa fantatra fa nisy an'ilay 10 million d'ariary efa nomena anazy tamin'ny izy nahary siny a dia fanohanana ny fomba ampiasaina an'iny 10 million d'ariary iny zany no tena hoe ifanany fanarahana teo zany dia mba avoatra ny taletany mba avoatra indrindrindrindra ny asanao anatin'ny tontolo ny zavakanto zay le tena fifanarana natao teo dia zay le dison hoe contribution tellement zany dia ao anatin'ny fanohanana morena.